ry vahoaka malagasy any an-tany-drazana sy manerana an'izao tontolo zao. Araka ny fanamarana anankiroa izay efa nataoko teo aloha, noho ny tsy fandraisana andraikitra, noho ny tsy fianona sy fahamaliana, ny fitoriana izay nalefako tamin'ny toroka kasika ny Ngara-Vatomanga sy izay komplisyny rehetra, dia nanapa-kevitra androany fa voalohany, ry vahoaka malagasy, ampianao ireo ny tenako hisambotra any Ngara-Vatomanga sy ny mpiray petsapetsa amin'ny rehetra. Andriamato Ravatomanga, tsy amialako ianao, potika ny firenena, potika ny taranaka, rava ny ere-pirenena. Efa manomboka tonga ty amiko daholo ireo pirofo alefan'ireo mpiray tanindrazana amiko. Fantatro, tsy manam-bola be oatra anao aho, fa tsy amialako anao ny Ngara-Vatomanga, tsy amialako anao. Ry vahoaka malagasy, manomboko zao, arahanareo, enonareo ny baiko izay alefako avy aty isan'andro. Tsy ampafirin'ny olona be vola io fa vitatsika io. Andao amboaritsika ny firenena mifoaza. Ianareo, folo alindahy-namako, rahalahako, manambronahitra jeneraly, na ny mbola miasa na ny misotro ronono, manambronahitra ambony, manambronahitra lefitra, vata miaramila, zandary. Andao iara-ifo anarina nyty firenena malalatsika io. Andao asehontsika ny vahoaka ao an-tany-drazana fa isika mitandroka aro ny vozona. Aza manaiky kolikoly, aza manaiky tapena ny Ngara-Vatomanga sy ny komplisyny amin'ny vola. Arao ny baiko ho an'ny tany-drazana.